Fa matoa zegny za nalaza, dikan'izay ao talentanakahy no sady mahay mihira no tsara vatagna koa zegny avy any za sexy. Bonjour! Sangela zegny tegna agnarako Brenda baka Anosibe. Hira tegna nahaizan'olo za misy feat-nay ndraiky Basta zay ndraiky zay ndraiky Jôvavy zay, zay tegna nahaizan'olo za. Sangela zegny magnano jiaby, peu importe ataony jiaby fa surtout zegny dancehall zegny tegna ny ataoko. Idole-nakà zegny star américain regny, idole-n'i Sangela, Shenseea, Nicki Minaj, Cardi B. Izy io zegny zahay zegny artiste, artiste zegny zahay de misy izy io tenue de scène, karaha anao zao mandeha mampisaoma igny zegny tsy andeha hagnano lamba andavanandro hagnano pantalon lava be na jupe lava be fa tsy maintsy magnanognano raha sexy zegny, abaka eo am'zaigny moi personnellement zegny j'ai des belles silhouettes, tiako zegny mi-montrer izy hoe fa ah tsara vatagna viavy igny. Afaka magnano sexy anao, afaka managna talenta anao, mahay mihira, tsisy problème am'zegny fa tsy hoe midika hoe ke ah anao ty zegny kaofa mahay mihira zegny de tsy mahazo magnano sexy na koa hoe anao koa sexy zay direct hoe tsisy talenta, ça rien à voir. Exemple ameko marikitry fô, ery Shenseea, ery Nicki Minaj, ery Cardi B, sexy aby rô jiaby igny nefa rô managna talenta mahay mihira. Rô roe mitambatra zegny tegna mampisongadigny, tegna mampatsara maso zegny mahita rô roe miaraka. Sady mahay mihira anao, managna talenta no sexy. Masiaka. Nasiaka fa genre hoe je m'en fous, je m'en fous fa nasiaka surtout mamako satria izy mivavaka be de nasiaka izy, ah c'est trop sexy fa aleo mba rabirabe fa moi zegny za fa tia raha sexy zay depuis, tia raha manetrinetry maso. La famille zegny taloha rô nasiaka fa après amizay zegny rô ni-accepte parce que le raha hita hoe fa tian'ny zanakandreo zegny de hoe ni-acceptendreo fô. Ah, y a pas de problème avec monsieur. Tsisy problème, il accepte tout. Raha ohatra antsika José koa miteraka, miteraka vatagna fa tsy miteraka jery. Raha ohatra ka zanako après agny izy magnano raha tiany atao, je vais la soutenir. Raha ataony amin'ny fiaignananany zegny, je vais la soutenir. Za zegny miteraka hoe vatagna fa tsy miteraka jery. Fandinihako izy zegny, amezako exemple aroe zegny, mety possible mbala misy fitiavagna zegny am'le araiky na koa hoe misy raha tsy manjary loatra nataony araiky de avy eo amizay lasa miviser izy. Par exemple zao, ohatra misy olo aroe zegny niaraka 6 ans de relation le olo aroe, après zegny nisaraka rô roe igny de lehilahy igny nandeha nanambady araiky igny, 2 mois de relation andrô igny direct nagnano mariage. Ohatra hoe mamparary fôny araiky nanagna relation taminany pendant 6 ans igny de tafy visé izy hoe lehilahy tsy manjary karaha zay karaha zay. Na koa misy olo aroe zao miaraka de hoe niteraka viavy igny de nisaraka rô, nambelany lehilahy igny a vady aman-janany de lasa tafy visé le viavy igny karaha maro hita amin'ny réseau mikasika raha karaha zay hoe mandefa hira hoe miviziviser le papan'ny zanany igny hoe anao nagnary zahay karaha zay karaha zay. Aminakahy zegny le raha koa vita de fa vita. Je vais pas perdre mon temps andeha hiviser anao, anao tsy hiôva le raha fa vita zegny ambelako agny anao miaraka am'le ex agny. Za tsy magneky fa izy amin'olo hafa agny zay tsy magnino fa raha ohatra hoe za zegny vadiny araiky hoe fa ah ex i olo iarahako zegny lasa mi amy ex-nany, za tsy magneky, moi personnellement za tsy magneky fa asa olo hafa agny, donc je sais pas. Fa aminakahy, mon avis, tsy agneky. Fandinihako lehilahy tsy mahatoky valeur zegny, misy fitiavagna be loatra zegny eo, zegny agnanaovantsika izy loatra de mavozo izy sô fogna vadiny igny zegny lôsin'olo hafa, mety hoe tsy managna confiance en soi izy, mavozo izy zegny hoe ah vadiko ty tsô lôsin'olo de lasa magnanognano fahatany manakina le raiky igny miboaka na hoe trop misurveiller téléphone. Une femme zegny, elle peut mettre ce qu'elle veut. Normaliser le fait qu'une femme peut mettre ce qu'elle veut, fa tsy anao manakina izy hoe za magnano ty, za magnano ty, za magnano ty. Jalousinao igny zegny amboara, masonao amboara, fomba fijerinao, saigninao koa amboara, fa viavy zegny afaka magnano zay raha tiany atao. Za José, olo miaraka aminakahy igny avy agny fa ah, tsy tiako lambanao ty kely, koa sintrany antsika misaraka, fa karaha io nahitanao za ndao mandeha mizaha olo magnano lambany masera hagny, fa tsy olo sexy aty lera be. Oui, célibataire à vie. Za ndraiky sexinakahy igny zay roe zegny dia araiky. Je m'en fous des mecs. Tsy haiko e, miasa loha hely fo, kely fo, tapany hely fo. Fandinihako izy zegny, misy jalousie agnatin'izy igny ao. Marary fônany mahita araiky igny hoe ah, tsara mizaha igny e, ça lui va bien lamba skin igny, de hoe misy jalousie agnatin'izy igny ao. Na vatagna anany izy possible tsy mitovy niny araiky igny, de lasa micritique niny araiky igny koa. Olo tranquille tsara amin'ny fiainana anany, na hoe olo manana confiance en soi, tsy andeha hicritique araiky igny. Fa matoa anao micritique araiky igny, soit vatagnanao tsy tsara, tsy magneva lamba ataony araiky igny, misy jalousie agnatiny ao, fandinihako izy. Tavandraina rô zegny hoe tokony hijanogno amin'ny année 60 agny, amin'ny année falôso fa ela tagny, tsy possible baka zegny. Atsika zao io fa génération 2026, fa raha fa vaovao zegny zao io, fa raha mivoatra zegny, fa tsy raha mbola tagny fa ela be tagny rango fa ela zegny atsika, fa tsy nagnaraka kolontsaigna malagasy. Anao zao magnano pantalon igny, tsy kolontsaigna malagasy. Anao magnano chemise, tsy kolontsaigna malagasy. Fa tokony hoe raha agnaraka kolontsaigna malagasy zegny atsika, tokony magnano salaka. De zay avy eo izy io zegny amy la côte agny zegny tsisy problème, satria olo agny zegny fa zatra magnano short, fa zatra magnano maillot de bain. Fa ampovoantany eto zegny tegna misy problème amle izy. Karaha amin'ny commentaire ny za zao zegny, koa pub clip na pub sary, ohatra hoe sexy sexy, za boka toujours amy page nakao tsy maintsy sexy fô. De commentaire presque ao zegny, olo ampovoantany fô tsy manao fitafy, tsy manaraka kolontsaina malagasy, tsy tsara le fitafinao, sa na koa hoe tsy magnaraka fitafinareo eto Antananarivo zegny atao hoe fa tsy magnaraka kolontsaigna. Fa raha eto Antananarivo zegny izy malagasy, fa raha ohatra hoe amy côte, amin'ny tany avaratra agny zegny izy tsy malagasy. Oui, afatra baka amy Sanjela zegny ho anareo zay tia hagnano, na koa hoe efa magnano zegny, vatagnanao io, volanao mivanga lamba io, afaka magnano sexy, afaka magnano zay raha tianao atao, parce que tu fais ça pour toi fa tsy pas pour les autres. Tsy mila mavozo regard an'olo zay, fa ataova zay mahafaly anao. Ho an'izay koa mivizivize ex, ajanonao fa manjary lasa hitany exnao igny, de ravoravo izy fa hoe ah, mbola lovy aminakahy ty. Vita vie, tu t'en fous du reste. Ho anareo zay mivolagna fa hoe izy igny zegny tsy talenta, tsy mahay mihira, fa juste hoe sexy fô, non, tsy marigny zay. Fa matoa zegny za nalaza, dikan'zay ao talentanakahy no sady mahay mihira no tsara vatagna koa zegny avianza sexy. Period. Bye bye, veloma. Ah, tsy aiky adignako, misy clip iboaka, clip show bokeo sexy iboaka tsy ho ela, fa va visionner amin'ny page Sanjela officiel. Mwah.